Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. Miarada picalina non jai zai, manara casinien ni radiomata.com, mas tvmata.com, le cœur et la voix de Madagascar. Sma tutu saraptona ni confitatana na fula panzakan, ni ankamarunjo sampanjara a panzakana yetu Madagascar. Antun voluan ma tunga izan, ni tfanana njo tupuna jekchan ni chai kefatakin, am ni fana tutu sana ni konti am ni fitatana na ni fula panzakan. Itzen kilan zayan kunti am yanji ula faran hiro tupuna jekchan. Zaratarana irem sukatra o amin'ny fanjakana ratsitantana nefa izany, ka noho izany indrindra dia mikarakara atrika azy ho fanatsarana ny fitantanana ny volam-panjakana ny ministeran'ny vola sy ny tetibola ao amin'n'ilay hotel andavanamba. Fananafisana ny traikefa ary fampianarana ireo tompona andraikitra amin'ny fanatanterahana ny konty amin'ny fitantanana ny volam-panjakana no atao mandritra ireo roa andro ireo. Isan'ireo mpandray anjara avy any Mahajanga tafaresaka taminay rakotovoavina amin'n'irina. Misy amin'ireo sampanjara ampanjakana no tsy manatanteraka io konty amin'ny fitantanana ny volam-panjakana io raha tsy ampahatsiahivina araka izao fanazavana hoentin'izao tombony re izao mpandray anjara tantiana. Olana amin'io fanamboarana ny konty administratif io, misy voalohany ny établissement public ohatrany hoe mihitsy hoe tsy manatitra an'ilay izy raha tsy hoe taitaire na ohatraohatra izany. Dia faharoa manaraka an'izany a, misy koa izany ny olana miresaka hoe tsy fantatra zareo mihitsy ahoana ny fomba fanaovana azy, de hoe rehefa aterin zareo dia ohatrany hoe misy navette kely zay vao vita ilay izy, verimberina be zany, dia zay koa mahatonga fahatarana. Zay sy ny ao amin'ny direction misy anay izany rehefa miverina avy a, dia ampiantso ny responsable amin'ireo établissement public eo aminay zany, dia omena fiofanana kely zareo dia ambara zareo ahoana ny fandrafetana azy a, satria io manko ny tena problema koa na dia hoe manatitra zareo a, dia misy problema na hoe amin'ny point de forme zany na fond, dia omena fiofana zany zareo, dia ambara zareo ny calendrier tokony anaovana an'ilay izy, dia mba mizotra ara-dalàna. Dia satria manko a volam-panjakana ilay miasa ao amin'ireo établissement public ireo, dia tokony mba fantatra hoe ahoana ny nandaniana azy izy dia zao nanakiray. Hoe mba karazana hoe compte rendu zany izy io, sady mba hita hoe tena hoe mizotra ara-dalàna ve ilay izy.
Antenena izy fanatsarana ny fitantanana ny volam-panjakana ohatra ihan'izao fiofanana izao hoy raha manantso Marcelin talet regionaly ny tetibola ao amin'ny faritra atsinanana. Masiny fiandrinana ihany koa eo amin'ireo organa fiteriritana ny trésor ny contrefinancier ny fizia afomba fijery mitovy eo amin'ny afanaramaso ireo contrefinana ny intervention tekinisy eto Madagasikara. Tsy hoe misy olona mbiotrinana fa ilaina ny fanatsarana resiklazy. Ny ministère de finance moa ny afanao formation maromaro fa tsy kilisiti ka ny fanatsarana an'izy no ataony amin'izao fotoana izao mba ahitana vokatra tsaratsara tokoa. Raha vao amin'ny faritra atsinanana inona no mety hoe olana ho anareo tsy ahavitana an'ilay compte administratif aoriana an'ilay délai arakny faritra atsinanana aloha zany a misy any ezaka ataon'ny tompona ndraiky kanefa mbola tsy ampy zany hoe eo amin'ny fanatsarana ny compte fanatsarana io a dia tsara ihany ny fandehana formation ataona izao mba ho fanamafisany traikefa izay manana ny tompona ndraikitra amin'ny etat publika na ny izay mikarakara na ny fitantana ny compte fanatsarana ny EPN rehetra.